Ha, patron! Ça va? Bonjour. Ya, karaha patron. Regninay anao karaha mitady mila mpiasa bôka izy anao ke zay ry lahy zegny tonga quoi. Andeha hiasa. Mba mitady kianja ry bakeo. Ia, tena mitady marigna aby. Fa le asa tegna vraiment désolé fa tsy asa tsy asan-dehilahy le raha. Ohatry? Asana vehivavy. Asana vehivavy? Ia, asam-biavy. Sérieux? De tsy afaka mandeha lehilahy? Ke tsisy asa mbô tokotokony ataony anao zay karaha tsaratsara karama bôka anao zay. Zegny ô. Ia, fa izy zegny tegna asam-biavy, asan-dehilahy fa misy efa occupé. Efa occupé. Tena désolé. Tena tsy miasa agny fa mba misy. Anareo boka tara hely. Fa izy efa le viavy fa zao Ay, vehivavy zany tadiavinao. Anao viavy. Ay, tadiavanay anao zany. Ya, ok. Ok ary. Ok, courage hein. Ah, merci patron. On va talefasana vehivavy. Za ndraiky mba karaha viavy tsara be zany. Asio anle rouge à lèvre iny no afa manjary tsy any. Ze marina, asio kely fotsiny. Sady patron efa tsy hoe mila mikanjo tsika an. Ya tonga de hosotra ze mety fotsiny e. Amiasa saina. Ah, voilà vita e. Eh, atao kely hoe zay vita. Apono amizay fa tsara hoe misy mahita eo. On y va. Tsy manafo aby teo betibetiky iny nagnano via ah. Ah. Ehe. Patron. Ah, bonjour. Bonjour. Za fa tonga aty zay tamin'le menao le hitanao ny fotoana am'le Anao manko ohatrany mitady mpiasa mitady vehivavy ianao za. Vehivavy anankiroa izy ianao de zay zany tonga aty. Ah, tonga aty zay. Ah, vehivavy tena vonona hiasa zany nareo zao. Vonona hiasa. Hitanay daholo na pasy. Hitako marina vehivavy io, natao mabokobokona araiky ty. Tena ary anao ka karakory anao ty? Manao anao ty ato? Oh, ya. Tena vonona? Tsy vonona mihitsy. Vonona zay ka, zay ampanaovinao zay zany. Zay ampanaovinao anay an, tonga de ala taky zay aloha de miala. Le asa anie mafimafy. Mafimafy? Borosy tragno aloha tegna mila Vitantsika zany e. Spécialité-ko zany an. Ninay roa zany e, spécialité-ntsika roa. Manasa darana eo moka eo, zaza aminay ao somary mamanimanim-pandriagna zay. Vita amin'ny tsôtsôlina sôsôla zany. Hay, izy manko anao to. Tsôtsôlina. Ary anao? Zôzôla. Zôzôla. Fa karaha misy message ndraiky nazoko zay. Boaka amy madamo izy ty. Ha les filles c'est dommage. Nilaza fa tamin'ny madamo za zao io. Efa lehilahy koa tadiavina efa tsy viavy izy e. Andriamanitra Misy misy fandaminana hely izy de ny nampanaoviny le lehilahy le ny viavy taloha. De ahoana zany ry Zozola? Aha tsisy Zozola zegny fa zay patron zegny kilikily fanao. Marina zany Zozola! Anao mitapitapy eo moa! Teo anao milaza anao raha mitady vehivavy zao anao lehilahy. Anao zany kalefaka zay eny zao raha tena tsy Dia miavadana lahy. Tsy mankalefaka za fa message iny moa manomboka message vonavy teo iny nivoaka tamin'ny madamo. Aeo anao téléphone nao tsy miresaka le. Bay koa andao hiala ho ava mandrebireby io. Kadala o.